Matio toko faha-18. Tsy hiditra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra raha tsy manana finoana toy ny any ankizy kely. Matio toko faha-18 andininy 1 hatramin'ny 9. Tamin'izany ora izany dia nankeo amin'ny Jesosy ny mpianatra ka nanao hoe: iza moa no lehibe indrindra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra? Ary Jesosy niantso zazakely anankiray hankeo aminy, dia nametraka azy teo afovoany ka nanao hoe: lazaiko aminareo marina tokoa, raha tsy miovy ianareo ka ho tonga tahaka ny zazakely, dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Koa nazovy no hanetry tena tahaka ity zazakely ity, dia izy no ho lehibe indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ary nazovy no handray zazakely anankiray aza tahaka itony noho ny anarako, dia mandray ahy. Fa nazovy no hanafitohina na dia iray aza amin'ireny madinika mino ahy ireny, dia tsara lavitra ho azy raha hanantonana vato lehibe fikisoam-bary ny voziny ka alentika any amin'ny ranomasina lalina izy. Ny amin'ny fahatafitohinana sy ny amin'ny ondromania. Matio toko faha-18 andininy 7 hatramin'ny 14. Lozan'izao tontolo izao noho ny fahatafitohinana, fa tsy maintsy ho avy ny fahatafitohinana, nefa lozan'izay olona mahatonga ny fahatafitohinana. Koa raha ny tananao na ny tongotrao no manafitohinanao, tapao izy ka ario ho afaka aminao, fa tsara ho anao ny hiditra kilemaina na mandringana amin'ny fiainana, noho ny manana tanana roa sy tongotra roa, nefa harinany amin'ny afo maharitra mandrakizay. Ary raha ny masonao no manafitohinanao, esory ialy izy ka ario ho afaka aminao, fa tsara ho anao ny hiditra toka-maso amin'ny fiainana, noho ny manana maso roa, nefa harinany amin'ny elo mirehitra afo. Mitandrema, fandrao manao tsinitsinina na dia iray aza amin'ireny madinika ireny ianareo, fa lazaiko aminareo, ny anjely ny any an-danitra mahita mandrakariva ny tavan'ny raiko izay any an-danitra. Ahoana no hevitrareo? Raha misy olona manana ondry 100 ka maniany anankiray, moa tsy hamela ny 7 ny tendrombohitra va izy ka handeha hitady ilay nania? Ary raha tahy ny hitany izy, dia lazaiko aminareo marina tokoa fa mahafaly azy iny noho ny 7 izay tsy nania. Ary tahaka izany dia tsy sitraky ny rainareo izay any an-danitra raha ho very na dia iray aza amin'ireny madinika ireny. Fifampifehezana ao amin'ny fiangonan'Andriamanitra, fiombonana ao amin'ny vavaka. Matio toko faha-18 andininy 15 hatramin'ny 30. Ary raha manota aminao ny rahalahinao, dia mankanesany aminy, ka rehefa mitokana ianareo roalahy, dia asehoy azy ny fahatsoany. Raha mihainoanao izy, dia efa azonao ny rahalahinao. Fa raha tsy mihainoanao kosa izy, dia ento miaraka aminao ny olona iray na roa, mba ho voaorona mafy avokoa ny teny rehetra amin'ny tenin'ny vavolombelona 2 na 3. Deuteronomia toko faha-17 andininy 15. Ary raha tsy mety mihaino ireo izy, dia ambarao amin'ny fiangonana. Ary raha tsy mety mihaino ny fiangonana koa izy, dia aoka hataonao ho tahaka ny jentilisa sy ny mpamory hetra izy. Lazaiko aminareo marina tokoa, na inona fehezinareo ety ambonin'ny tany, dia ho fehezina any an-danitra. Ary na inona vahanareo ety ambonin'ny tany, dia ho vahana any an-danitra. Ary lazaiko aminareo koa, raha misy roa aminareo mifanaiky ety ambonin'ny tany, na amin'inona ka hangataka izany, dia ho azo ny avy amin'ny raiko izay any an-danitra izany.
fa na aiza no iangonany rona telo amin'ny anarako dia ao afovoany aho. Dia nanatina Petera ka nanao taminy hoe, Tompoko, impiry moa no hanontany rahalahiko amiko, ka avelako izy, hatramin'ny impito va? Fa hoy Jesosy taminy, tsy lazaiko aminao hoe hatramin'ny impito, fa hatramin'ny impito amby 70. Koa amin'izany ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny mpanjaka anankiray izay te hidinika amin'ny mpanompony ny amin'ny volany. Ary raha vao nidinika izy dia nisy anankiray nentina teo aminy izay nitrosa talenta 2 alina. Ary satria tsy nanan-kaloha izy dia nasain'ny tompony hamidy izy sy ny vadiny aman-janany mba amin'ny fananany rehetra handoavana ny trosa. Dia niankohoka teo anatrehan'ilay mpanompoka nanao hoe, Tompoko, omeo andro aho, fa alohako ny anao rehetra. Ary ny tompon'izany mpanompo izany dia onena azy, ka nandefa azy sady namoy ny trosa taminy. Nefa noho nivoaka izany mpanompo izany, dia nahita mpanompo namany anankiray izay nitrosa denari 100 taminy. Dia nosamboriny izy ka notrahony sady nataony hoe, alo avy izay trosako aminao. Fa niankohoka ilay mpanompo namany ka nifona taminy nanao hoe, omeo andro aho fa alohako ny anao. Nefa tsy nety izy ka lasa nampanao azy tao an-tranomaizina mandra-pandohany ny trosa. Ary no nihitan'ireo mpanompo namany izay efa natao, dia nalahelo indrindra izy ka nandeha nanambara tsara tamin'ny tompony izany rehetra natao izany. Dia nampanalain'ny tompony rahalehilahy ka niteneniny hoe, ry mpanompo ratsy fanahy, efa nafoiky ilay trosa rehetra taminao satria nifona tamiko ianao. Moa tsy tokony mba ho namindra fo tamin'ny mpanompo namanao koa va ianao, tahaka ny namindrako fo taminao? Dia tezitra ny tompony ka nanolotra azy ho amin'ny mpampijaly mandra-pandohany ny trosa rehetra. Ary tahaka izany koa no hataon'ny raiko izay any an-danitra aminareo, raha tsy samy mamela ny rahalahinareo amin'ny fonareo avy ianareo. Surunani naini, se sote.
sote